Trapitraha. Soa fa tonga e. Eh eh, mba manan-dresaka aminao aho. Eh. Anao moa ro mba mpitsabo atokisana dia. Mihaino anao Ramasy. Eh eh. Ah. Ah. Ia zay ro agnarana? Aho ra Rapauline. Eh. Eh. Aho manao tataka izao moa ny olona mahazo anahy. Misy ana misy ana dahoko izay. Dia misy kela raha izay andrefan'ny tanànanay eo. Koa sa tiako mihitsy ny hiarahany amin'ny kela raha izay. Dia ataovinao zy fomba sa itiavany amin'ny kela raha io. Kela raha io zany ro atao izay sa itiavan'ny anadahinao azy koa. Eh, eh. Ah, ah. Kay. Ah, tena karakaraintsika izay ilay izay fa aza matahotra anao. Agny ianareo razanarivo, Raibe dimy renibe dimy, Trindrako fa Zagnahary an-tampon'oloha. Avy eto ra ra io moa? Rapauline. Rapauline. Misy olo sa tian'ny vadiny anadahiny koa akory no atao. Ka dia izao zany an. Ferinao aty zany ny lamba fisikinan'io apel io. Lamba fisikinana? Ee. Lamba fisikinany andavanandro. Dia fero aty malaky izay an, dia amin'izay koa tsika manao ny fombafomba rehetra. Lamba ho antako ity zany no eto? Ee, zay. Ee, dia roso ndraiky aloha fa dia misaotra indrindra radada. Ee, ndao moa fa dia mandra-pihaona. Ee. Tianao ho vahako izany ny lohan-dramatoa io. Zay. Tianao nanapaka ny satro-dohany. Dia ity ny feriko ity. Eh, ity ny satro-dohany an. Eh, eh. Eh, fa fitondrany iny an. Eh, eh. Eh, fero ity ary. Eko aia izay ny Eka. Ray alina moa? Ray alina marina. Wow. Iko sanamuna inty ko. Apangotsy ve tsy ampy ihany. Zay. Ty ary. Azoko raisina zany ty? Eh, eh, azonao raisina ty. Ty zany a, hmm. apodinao eo amin'ny toerana nagnalanao anazy. Hmm. Eh, de ho hitanao soa fa sy manao an'ity satro-doha ty Rapel io, hmm. io moa no agnarany? Rapoline. Rapoline. Sy mipody manao an'ity satroka ity raha Pauline dia ho hitanao amin'izay ny fiovan'ny lohany sy ny sainy. Eh. Vonjeonao aho Tata Masy. Hay. Loza ny manjo ahy. Fa nanao akory ianao anaka? Hay. Roa andro roa dia iny no nahazo ny lohako. Raha nanao akory aho. Vonjeonao aho Tata Masy. Zagnahary ô. Oviana no niatombohana io? Raha tiana lailay izay ny lohako dia nohoriko, dia nibindambindana izay dia nikambana dia nivoto miaraka io. Toy izao anaka. Vonjeonao aho Dada Masy e. Raha nataon'olo io. Eko izay ro amin'izay ko anao ny fahalalako azy. Eh, misy Andriamanitra sa sanao aretina tahaka izao. Eh, misy olo tsy te anao agny ho agny. Kody izao an. Mila mihavana amin'io olo io aloha agnao. Zay aho vao afaka magnafana anao. Oay ro ro halalako. Hoy ero hivagnako. Satria monko an, le raha tsa mihavagna agnao sy io olo io, de ho avy de ho avy hamonjy mpimasy ihany io olo io hamely anao, de ho voa ihany. Mandroso e. Hana. Hay. Hanao ina ty Rika? Eko Rika. Hana savy sy vagnony ty. Tena tia mihitsy ka ry namosavy ahy. Eko. rika. Mba tsy anao moa ny troka. Sitranao aho Dadamaso fa ianareo to dia namonoana sa misy fotony io. Eh, eh moa anaka. Fa nanao akory ianao? Anakanaka ny ino fa Izao sabonao hitanao aho. izao mandraigna teo ty. Eh. Haiko rasarasa tegna ny be loha ro. Hifoto loha foagna tahaka Eka. ty. Ao fa milamigna moa agnao. Raha sambana zasy ny roa ty Dadamaso fa aretina. Aretina? Eh, Efa manao ratsy ty zay manjo. Fa mipolitika aloha io aza ro anjoandrika. Misy. Sinaky ny anao io. Hanagasa ny tafitrano rio vao miaingina. Ao milamigna Rika agnareo. vaky manta. Eh, dia ho hitantsika eo izay faty aloha. Eh moa, eh moa milamigna agnareo. Raha agnao mihitsy zany ro nahatonga an'izao. Tena agnao mihitsy Dadamaso ry rasy. Azafady Ay anaka. ro ro hisona ha. Olo sy nagnahy aho tamin'ny herinandro. Agnareo ve te ho sitrana moa sa te ho sitrana? Kamokamo anao Ha? mihitsy ianao. Te ho sitrana ve agnareo sa tsy te ho sitrana? Haiko matoa ngay mandeha aty da te ho sitrana. Ary aza manevateva tahaka izao ary. Ko ina zany ro ataonay ina? Eh, ko izao an. Sabonao malaky aho fa marary. Andraso Mandraigna teo moa. ty. Asanareo moko ro miloloha ty raha mavesatra ty. Eh, ho ahy fa reko zay. Ko izao an. Agnareo sa mifankatea. Eh, Ka sa hisahatra ny hifamosavy agnareo le vana tsy mifankatea fa mihavana aloha agnareo zay aho vao magnasitrana anareo. Sabonao aho fa marary. Mihavana agnareo zay aho vao afaka magnasitrana anareo. Fa le sa hihavagna anareo an de sa sa ho sitrana mihitsy io satria aho ihany ro afaka io ro magnarina an'io. hiavana amin'io ia. De mifandamigna. Reky ny hamono ahy efa saika nataony soavana hiavana aminazy. Kero hiavagna amindriky ia. Eh. Sa mahefa aho. Mba raha hafa ro Dadamaso atao. Ah, ah, ka agnareo an Laro sabonao fa taty talohany izay. Sady agnay tena sa hiavana Eh, mihitsy. ka hifamosavy ihany agnareo rehefa sa hihavana ko sa misy antony tokony hagnasitragna anareo satria ho hipody ihany zao raha mahazo anareo zao. Ah, hitady fomba hafa. Asa Eh. mba hiavana aminazy. Fa tezagny riky izay. Agnao koa. Ho hitantsika eo asa ho faty aloha. Agnao sa hita olo hafa hagnasitragna an'io fa aho ihany. Aho fa nahazo ny anjarako le zay koa. Eh eh. Ary ianao Dadamasy? Hay ro ro hisy loha mavesatra noho ny vatana taty. Zay, sy tapy mihavagna agnareo an, de mipodiana aty agnao fa ho sitraniko. Tena sa nampoiziko hoe asika roa ro hiavana. Ndraiky aho aloha dia sa nagnapo. Fa ny le hafaka an'izao sika dia tena manao fety mihitsy. Eh, sady samba fanao koa raha ny tiany mamonjimonjy ona. Eh eh, ny dily ro anasy. Ay ro ro hisy loha tahaky ty. Ary asika ny gegy. Tena. Le raha namono hoe ny hiavagna ny aloha sika zay a. Efa samba misy tahaka izao. Ah, dia gaigy tokoa asika. Izy zay dia faly soa ny mijery hoana. Zao raha avy amin'ny fitarimanao sitrapo manahirana. Eh, anareo fa ny menga mba ho afaka amin'izay. Androko mba azoazo fa ny anahy ty any dia entina soasoa. Ah, ngao ro ko mitarogna. Meky ny ahy ty ihany ko. Raha tena mavesatra fa ny ahy. Tena mavesatra sa ny ahy ny lohako. Eh, ino ary mahavorivory olo eto ty? Raha tena mandroso manko ny asan-dragahy iny ko minga. Ko olo reo zany mety vana hivotovoto raha hafa avy koa. Lasa mahalaly. Dia voto koa io. Ahery ro laharana farany. Nareo raha ho ao aby. Agnareo anao dia akory. Agnay ro mba avilao andeha aloha fa dia tena le mba azo atao. Ay handeha aloha Agnay mba mikory. hiditra aloha amin'izay Dadamaso ao. Eh. Zao zao ro maharehagna ny olo teto. Dadamaso mba angoa. Ah? Sa nahatagna Dadamaso ny tegna tsika mianakavy. Jesosy. Raha dia tapoka anareo tsika mianakavy. Fa nisy ina? Maty haligny Dadamasy. Ah? Lohanao. Ay, aho endriko e.